Ny malala an'Andriamanitra sady voantso ny masina hitombo aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy aminay ankehitriny sy taloha ho avy ary avy amin'ny fanahafito zay nolona ny seza fiandanan'Andriamanitra. Amen. Dera sy misaotranao zay raha eo no ny indra fotsy talanjy ataonao aminay fa mahatratra ty alahady 20 febroary 2024 ty zay koa ampangino fe rehetra zay tsy avy aminao foka ny fenao rery ihany no nakoako amponay sy tarika anay indray ho amin'ny fahatsaranao rehetra dina amin'ity herinandro voalohany amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro ity amin'ny anaranao Jesosy naovana izany vavaka izany. Amen. Ny anjara mofinainao atsika amin'ity alahady 20 febroary 2024 ty alahady fafito manaraka ny epifania alahady ny arsiva FJKM dia ny mofinaina dia ny jaune toko 212 andiny 712 ka hatramin'ny 420 jaune toko 212 andiny 712 ka hatramin'ny 420 vakitoy zao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nalala fa tany azy reo toy izy taminy mifanontany va ianareo sady io zao vetivety foana dia tsy ahita ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa hitomany sy hisaona ianareo fa izao tontolo zao kosa hifaly ary ianareo na elo nefa na alahelinareo ody fifaliana. Manam-pahoriana ny vehivavy raha miteraka satria tonga ny fotoany fa rehefa velon-jaza izy dia tsy sarontsony ilay fahoriny no fifaliana fa misy zaza nateraka ho ambony tany. Ary ianareo dia manana alahelo ankehitriny fa hitanareo indray aho dia ho faly ny fofonareo ary tsy misy olona manaisotra ny fifalianareo aminareo. Raha amin'izany andro izany dia tsy anontany ana inona na inona ianareo lazaka aminareo marina dia marina tokoa fa na inona na inona angatanareo amin'ray dia omeny anareo amin'ny anarako izany. Manakakikiny dia tsy mbola nangataka na inona na inona tamin'ny anarako ianareo mangatady azo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Ray masonao manamasinanay fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hita amin'ity lahatsoratra masiny ity dia ilazana indrindra ny tsy maintsy afatesan'i Jesosy. Vetivety Jesosy dia handalo zany fahafatesana izany ary vetivety kosa izy dia tsara koa velona. Marina amin'ny lahatsoratra masina anakay ny zavatra misy eto hoe indray mpimaso monja no afozaka anareo fa mindra tsy folo tsy talany kosa no amindrako fo aminareo ary amindrako fo aminareo mandrakizay. Noho ny fahafatesan'i Jesosy avana dia tahaka ny nafotsika fa noho ny fisanganany kosa dia mahazo fanamarinantsika ary mahazo fahamelan-keloka. Jesosy Kristy ilay tonga amin'ity zao tontolo zao ty mitondra ny fotanao ary ny vonoina tao amin'ny tenan'i Kristy ny fotako sy ny fotany zao tontolo zao. Nefa natsangan'Andriamanitra velona izy ary velona manakizay hanao fonana ho atsika. Zany ny fifaliana lehibe ao atsika ry havana. Velona ny tompo. Jesosy raha teo efa niteny raha velona dia velona koa ianareo. Ny fahavelomana miaraka amin'ny Kristy, ilay fahavelomana tsy andaira amin'ny fahafatesana intsony, ilay tsy andaira ny fanamelohana intsony, fa ilay famelan-keloka sy fiainana manakizay no ahazoana ny tena fifaliana manakizay. Eto dia ny fiverenan'i Kristy koa eo ankavanan'Andriamanitra raitsy toa no ambary eto satria ninona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany. Efa nambaran'i Jesosy Kristy izany akana amin'ray ka ninona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany. Jesosy Kristy eo ankavanan'Andriamanitra raitsy toa miady varitra ho miady varitra ho anao, miady varitra ho antsika rehetra, maika motsika raha manaiky anao ny sitrapony sy manaiky anzay anyrahany atsika dia tsy angay aitsika fotsarotsika indray fa indro izy momba atsika manakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperana izao tontolo izao. Koa amin'ity andro an'ity miteza ianao hanao ny sitrapon'Andriamanitra, miteza ianao ahatanteraka ilay hiraka lehibe zay nataon'i Kristy alohan'ny hiakara ny tany an-danitra na hoe mandehana atao mpianatra ny firenena rehetra
mampinara azy mitandrina zay nadidiko anareo. Raha manao zany zasy ianao dia tsy handeha irery ianao fa ombanao Kristy ary tsy hanatahotra ianao fa hampandresanao izy satria izy mihitsy ny andananao ary izy mihitsy no atateraka zay anrahany anao. Ko amin'ny kiandrana ity aza mikeka foana matiky ny tompo ka atoky azy efa nandesy ny fahafatesana, efa maty ny foatantsika, efa velona manakizay anao fonana ho atsika. Amen. Dia raha sy misotranao zay raha eo fa tsy avilanao indosy ny fahafatesana manakizay ny zanakao. Fa natsanganao velona izy, nandresy ny fahafatesana izy, nandresy ny foatanay izy, nandresy ny faratsiana izy. Koa ataovy marina anay zany foana zany ka tonga anay tsy andevy ny faratsiana to satria ny teninao izay rehetra manota dia andevy ny foatana. Ataovy afaka izay tompo amin'ny alalanay zanako nefa niteny raha ny zanako anao afaka anareo dia afaka tokoa ianareo. Ka amin'ny androany ity ataovy mifaly zay satria velona ny tompo ary velona manakizay no fonanao anay. Dia sitraka ny ary vavaka hoe raha nay izay nandaniko masinda ny naranao no tonga ny fanjakanao atao ny sitraponao ity tany tahaka ny an-danitra. Mino ny anona sahazo anay ary mamela ny herikay tahaka namelanay izay minika taminay izay mitondra anay fakapana fa manafanay amin'ny ratsy fanao fanjakana sy ny hery ary voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ny zao todrano tononona amin'ny anaraizana ka fanamaso zao rehefa mifinoana sy fanantenana ary fitiavan'izany. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo any amin'ny voninahiny manakizay ao amin'ny Kristy. Rehefa niaritra fahoriana vetivety anareo dia izy natanteraka sy ampiorina anareo ary ampitoetra anareo ary ny alahininareo dia ho tsy fifaliana manakizay ho azy any amin'ny fanjakana manakizay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra reny ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.